Siatra ny fampianarana indray no anisantsika ny fampahalalam-baovao. Taorian'ny famoahana ny valin'ny fanadinana baccalauréat dia miditra amin'ny fitsinjarana ny taratasy fanamarinana fahafahana io fanadinana io ny eo anivon'ny ofisy misahana ny fanadinana baccalauréat ankehitriny. Nanomboka ny alatsinainy 9 oktobra lasa teo ny fizarana ny taratasy fanamariana ny fahafahana baccalauréat tanterahany eo anivon'ny ofisy misahana amin'ny fanadinana baccalauréat eto Antananarivo. Ny taratasy fanamariana ny fahafahana baccalauréat izay anisan'ny taratasy ilaina amin'ny fidirana ho taona voalohany eny amin'ny Université Mpanjakana sy ny Université tsy miankina. Rehefa nanomboka tamin'ny alatsinainy 6 oktobra no rehefa nanomboka naparitaka ny attestation relevé de note métier zany afaka bac dia misy moa alaina any amin'ny école dia certification moa zany efa manomboka manao zany io zany mahatonga le filaharana eto amin'ny office du bac dia misy koa efa nipositena ho an'ireo candidat libre zany dia efa nipositena zany le izy dia ny zavatra tiana marihana rehefa mandray ny attestation ny relevé de note iny le candidat dia mba mariny tsara ny anarana sy ny date de naissance fa amin'izao zany manao réclamation raha ohatra ka hoe misy diso ny ianao ka hoe diso tany dia azo jerena fa raha vao ohatra hoe rehefa midépassé 2 mois 3 mois indray ianao vany ianao vao hiteny hoe diso ty dia misahirana indray ianao vao manao an'izy fa lasa manao mety manao certificat d'individualité ianao zany na sahirana ianao nefa iny ilainao amin'ny fidirana ity amin'ny université na hoe ilainao na tadiasa. Ken'le hoe ny sarany ny certification zany raha le relevé de note na diplôme dia 500 ariary fa ny manamboatra diplôme indray iny misy droit aloha any amin'ny banque any amin'ny compte université zany dia iny 20 000 ariary. Dia raha duplicata indray iny 500 sy 1000 ariary fa ny diplôme moa iny tsy misy duplicata iny ndray mandeha dia iny le mba traterina amin'ny candidat mba tehirizo tsara rehefa mba azonao hoe. Raha ny zava-nisy teny Ankatso androany dia maro be ireo nahazo ny mari-pahaizana baccalauréat no efa tonga nahazo ny taratasy fanamariana ny fahafahana baccalauréat ary nanao ny légalisation an'izany. Médecine eritreretiko tsy manina atao maka le levé androany dia maka le affiche ary mba renseignement ilaina. Za zao anao agro dia fa nahazo renseignement amin'ny agro fisoratana anarana efa misokatra fa ny concours 12-13 novembre mety médecine na économie. Efa manomana dossier zany? Efa manomana no physique chimie zany dia no médecine. Série D? Série C? Any amin'ny volana novambra no natotosana ny fanadinana fidirana taona voalohany amin'ireo sapapampianarana eny anivon'ny université. Fifaninanana ho fidirana taona voalohany izay entitra amin'ity taona ity. Voafetra eo amin'ny manodidina 7,000 mantsy ny toerana eny amin'ny université andraisana ny mpianatra taona voalohany raha toa ka mahatratra 7,570 sy 4 alina no nahazo ny mari-pahaizana baccalauréat eto Antananarivo ary mihoatra ny 9,5 alina manerana amin'ny Madagasikara.